tena hatrany no iarabana antsika rehetra izay misafidy ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus 100.2 FM amin'izao fotoana ny fandarana l'invité du jour izao ary manasa antsika rehetra indray anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Tsy adino hatrany ny miaraba antsika izay manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny onjapeo any Fort Dauphin izay manana olana ry zareo tato ato misy mitory amin'ny fandefasana ny vaovao sy ny fandarana l'invité du jour amin'ny onjapeo any Fort Dauphin ihany hoentina amintsika ny vaovao mahakasika an'izay. Arabaina koa ny any Ambilobe sy ny any Antsoia izay manaraka ny fandarantsika amin'ny alalan'ny onjapeo amin'ny alalan'ny fahita lavitra kosa ny any Mananjary, ny any Toliary, ny any Fianarantsoa, ny any Mahajanga, ny any Tomasina. Ary tsy hoe le fanambarako teto andray ny fandarantsika sy ny fampahalalam-baovao ihany koa ny any Antsiranana na ny any Diego. Tsy adino isika rehetra ny mpitandranomasina teratany malagasy manaraka ny fandarana ny Kanada sy any Etats-Unis izay mavitrika tokoa mandefa ny fanontaniana aty amin'ny fandarana l'invité du jour ny aty Eropa, ny any Norvège, Suisse, Italie, Malta, ny any France, Allemagne, mpanaraka ny fandarantsika ny any Dubai, Chine, Japon, Pacifique Sud izay vao nandefa fanontaniana taty amin'ny fandarana ary ny atsy amin'ny nosy La Réunion sy ny atsy amin'ny nosy Maurice izay be dia be tokoa manaraka an'izao fandarana l'invité du jour izao. Miaraba antsika rehetra tompoko ary manasantsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Fikaroana manokana mihitsy ny natao nitadiavana ny vahinintsika androany satria araka ny fangatahantsika mpanaraka ny fandarana dia hoe hitondray izahay olona afaka anao famakafakana, olona tsy misy loko politika, efa fantatra hoe makatsy na makaroa dia tantara be mihitsy ny fitadiavana an'izay vahiny izay atao anatin'ny fandarana amin'n'ity androany ity mpitsara sy mpahay lalàna Andriamatora Kotoarisoa Indriamanga no vahintsika atao anatin'ny fandarana l'invité du jour miarabanao aloha tompoko dia misaotra anao nanaikina izay ny fandarana. Miarabanao madame Tina Real ary misaotra anao koa nanasa ary miaraba ihany koa ny mpijery tsirairay avy ny tokantrano any. Iezaka mihitsy izy araka ny resaka milohan'izao fandarana izao hitondra fanazavana tsy miandany ary teknika arak'izay azo atao manoloana ny raharaham-pirenena izay atrehantsika amin'izao fotoana izao. Toy ny mahazatra dia mitondra fanamariana kely sika ro minitra ty amin'ny fiandohan'ny fandarana ny voalohany aloha dia miaraba manokana ny fandarana Bon Journo eto amin'ny TV Plus Madagasikara izay natratra ny fahatelo taonany androany voalohan'ny volana Febroary. Torak'izay ihany koa ny Radio Plus 100.2 FM la radio nostalgie izay matratra ny roa taonany raha manaraka an'ireo eny Radio Plus tsika na manaraka ny fandarana Bon Journo dia hitantsika fa toy ny TV Plus Madagasikara amin'ny akapobeny dia misy ny ezaka sy ny fivoarana goavana izay entina ao anatin'ny fandaharana na amin'ny onjapeo na amin'ny fandaharana Bon Journo. Ny fanamariana faharoa ary isan'ny ametrahako fanontaniana voalohany amin'ny vahintsika androany ny fanamariana faharoa aloha dia hitondra ny sondagentsika amin'ity herinandro ity ny fanontaniana ho apetrakitsika miainga amin'ny adihevitra eny amin'ny fiarahamonina sy ny fangatahantsika izay mandefa ny fanamariana sy ny fangatahana ty amin'ny fandarana l'invité du jour dia satria io ny adihevitra amin'izao fotoana izao dia apetraka amintsika indray araha ny fanontaniana hoe araka ny hevitrao inona ny fifidianana tokony andeha mialoha, ny fifidianana solombavam-bahoaka ve sa ny fifidianana filoham-pirenena. Izay indray izany ny fanontanintsika satria adihevitra goavana eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ary aty amin'ny farany satria izay ny ataoko hoe ametrahako fanontaniana ianao vao entiko ny vokatry ny sondagentsika tamin'ny herinandro ilay hoe ekenao ve ny filoham-pirenena malagasy mizaka zom-pirenena hafa akoatra ny mahamalagasy azy, zom-pirenena vahiny. Natonga n'iny fanontaniana iny satria be dia be ny nanontany hoe fa maninona dia ao anatin'ny adihevitra amin'izao fotoana izao. Ampianarina antsika ihany koa hoe ao ambadik'le hoe anao fifidianana tsika misy enjeu goavana be ao ambadika ao, tsinona izany fa ny tombontsoan'ny firenena vahiny izay amin'izao fotoana izao araka ny fantatra ary ho resantsika dia mitady izay ho kandidahany ary matetika ao anatin'ny resaka dia olona mizaka ny zom-pirenena vahiny io adihevitra no ataontsika dia latsaka
Latsaka ny mpandray anjara tamin'ity indray mitoraka ity tany amin'ny 2 arivo tsika raha 3 arivo tsika tamin'ny voalohany dia niakatra 6 arivo dia nilatsaka 2 arivo tsika ary araka ny fangatahany manam-pahaizana dia hoe tokony ny pourcentage no avoaka rehefa mamoaka sondage ohatr'izao dia izany hoe nahatratra 5.86% na 89.6% ny nilaza fa tsia tsy manaiky filoham-pirenena amin'ny zaka zom-pirenena vahiny ankoatra ny mahamalagasy azy ary 0.04% no manaiky hoe filoham-pirenena amin'ny zaka zom-pirenena vahiny. Ny fanamariana voalohany tiako apetraka amin'izay dia izao apetraka aminao vahiny androany hoe voamariko tato anatin'ny sondage natao raha vao mahakasika mivantana ny fifanindranana eo amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina sy Andriamatoa Marika Ravalomanana ny sondage atao dia mavitrika be ny olona fa rehefa mahakasika ataontsika hoe lohahevitra anankiray mihitsy dia sarotsarotra kokoa amin'olona amin'ny mandray an'iny dia eo izany efa mampametra-panontaninana tsy haiko ny fomba fijerinao hoe mety inona ny fiatraikan'izay any amin'ny fifidianana ho avy hoe mety ho aiza ny fahavitrihan'ny olona hiatrika fifidianana filoham-pirenena tsy mifanandrina Andriamatoa Marika Ravalomanana sy Andriamatoa Andry Rajoelina mety ampihena ny tapahavitrihana araka ny fomba fijerin'ny mpanara-baovao sasany amin'izao ve izay mipetraka mihitsy izay fanontaniana izay madamin'ny tena realy tonga dia ny antony angamba ny olazaiko eto hoe satria izay no kolontsaina ny dezaina ny malagasy hatramin'izay kolontsaina politika izay nijerevana fotsiny olona fa tsy mbola nisy mihitsy teto an'izany hoe tena hevitra no ampiadiana eo amin'ny sehatra politika io le lazaiko foana hoe projet contre projet. Maninona ozy izy ianao no Marika Ravalomanana ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana azafady sy ny filoha mitantana nyteteza mita ankehitriny Andriamatoa Andry Rajoelina no raha vao misy zavatra mahakasika an'izy mirala mianankireo dia manaitra ny olona kokoa satria izay zavatra nylazaiko teo izay hoe tsy mbola nisy mihitsy teto fitezana ny olona mpirenena tsirairay avy ijery akaiky kokoa hoe inona ny zavatra politika na sehatrasa volavolaina antoko politika na kandida anankiray fa ny safidin'ny olona zany dia miantefa avy hatrany amina mialatsiny hafa ataoko anaty farangososina ley izy hoe tavan'olona izay zavatra izay dia miteraka tsy fahazahoan'ny olombelony olom-pirenena tsirairay avy ny tena fotom-pisiana antoko fotokevitra olona iray ihany koa ka tsy dia mahagaga raha amin'izao fotoanany teteza mihitsy zao tsika dia miaina tanteraka amin'ilay zavatra izay hoe tsy dia tena la fotokevitra ingian'ilay antoko politika loatra na la fotokevitra hoentin'ny mpanao politika mpisehatra politika tsirairay avy no iantefan'ny fijerin'ny olona fa any amin'le any amin'le olona mihitsy zay zavatra zay nefa dia hitako hoe mety tsy dia ampivoatra zavatra ary be dia be ny zavatra ataoko hoe ratsy aterak'izay eo amin'ny tontolo fitantanana andraharaham-pirenena amin'ny ankapobeny. Tsika moa hiditra amin'ny fifidianana ary izay koa isany nanasana anao satria mpandrindra ao anatin'le hoe item anao na initiative pour la transparence et l'harmonisation des élections à Madagascar. Ho anontaniko anao rehefa avy hoe inona moa ny tena mahakasika azy io fa iverenako kely le fanontaniana efa napetraka teo hiatrika fifidianana tsika hitantsika eo moa hoe solombavam-bahoaka ihany ve no lasa losa filoham-pirenena ary hoadintsika hevitra ihany koa atao anatin'ny fandaharana androany fa ao anatin'la resaka hoe ny favori zay izany napetraka hoe favori Andriamatoa Marika Ravalomanana sy Andriamatoa Andry Rajoelina zao zao ry zareo tsy mandray anjara amin'ilay fifidianana dia samy miandry ny rehetra atreto izany ny olona ohatra miteny hoe ohatra ny tsisy misongadina mialatsiny foana aho afa mety rehefa tonga angamba ny tena fampielezan-kevitra hafa ny fomba fisehoany fa amin'izao aloha ny olom-pirenena rehefa mijery ary ny resaka olona eny an-dalambe dia iza ary no vidiana ohatra ny tsisy misongadina mbola miandry ve izany tsika ny poiran'izay la olona satria tsika mijery endrika foana hatramin'izay izy izany hoe l'homme providentiel mety ho la femme providentiel izy amin'itya miandry an'izay ve izany tsika amin'izao fotoana izao ary ny vahoaka malagasy moa amin'ny ankapobeny tato anatin'ny 250 taona nahazoana ny fahaleovantena dia izay ny fahatsoa-kevitra lehibe indrindra. Ny antony ilazaiko an'izay dia hoe tsy afaka mihitsy ny mpanao politika noho ny antony maro samihafa nampiseho ny tena zavatra tiany atao ny heviny fotokevitra ara-politikany
ratsy amin'ny fotoam-pifidianana. Zany hoe amin'ny fotoana alohan'ny fifidianana, mandritra fifidianana, mandritra fampielezan-kevitra. Zany hoe io le hoe tsisy débat politika eto Madagasikara. Za dia misaotra tanteraka ny nareo eto amin'ny TV Plus amin'ny firotsahanareo tanteraka amin'izany fisin'ny ataoko hoe loham-parendasina indray amin'ny alalan'ireny émission ataonareo ireny mba hahafantaran'ny olona tsirairay avy a hoe inona marina moa ny tena tokony hotetika asa hoentina mampandroso an'ity firenena ity. Faharoa manarakarak'izay, izy mirahalahy mianankireo anie no efa hita teo hoe mba tsy ilazako nefa nitondra teo aloha fa tato ato zany dia izy mirahalahy mianaka la fandiny dia mbola ataoko hoe zay le lazaintsika malagasy hoe mbola vaovao. Mbola vaovao ao anatin'ny sain'ny malagasy a filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny filoha ankehitriny Andry Rajoelina. Ka raha manontany anahy ianao teo hoe tsy aiza le candidat providentiel, zay indrindra le fahadisoana satria tokony efa ela be raha misy olona manana finiavana te hampandroso firenena nefa nilaza ny heviny. Zaho mino fa malalaka eto Madagasikara, malalaka eto, afaka milaza ny heviny daholo fa mety hoe ny fomba fanehokevitra angambany a no mila lanjalanjaina tsara mba hifanaraka amin'ny lalàna velona ny ankapobeny a sy ny mety hoe sotoavina mahamalagasy. Zao zany zao efa atombotra ny fampielezan-kevitra, atombotra ny fifidianana dia miandry za koa dia tahaka ny vahoaka malagasy rehetrarehetra hoe izy ary a ilay olona afaka tena hitondra zavatra tsy marina. Io mantsy dia misy zavatra tiako homariana ihany hoe rehefa amina fifidianana filoham-pirenena indrindra indrindra dia mandritry ny fidionana voalohany eo le olona mijery hoe iza daholo ireo metimety ho filoham-pirenena. Inona no jeren'olona amin'izay? Tena ny programany tokoa ve sa mijerijery ayanina kay mahay miteny ary anina bokosy zay indrindra mantsy raha ny cultura politika zay niainantsika teto hatramin'izay aloha dia araka ny voalazako tely aloha hoe nitavanle olona mihitsy no jereny arabaky teny fa tsy le fotikevitra hoentin'le olona. Ray ary moa misy hoe iza no manam-bola, iza no tsaratsara endrika kokoa, iza no mahay miteny kokoa araka ny voalazanao teo, fa tsy dia tena le fotikevitra hoentin'le olona hoentiny hanatsarana ny fitondrana ny raharaham-pirenena, hoentiny hampandrosoana ny firenena mba hosoan'ny vahoaka. Ka zay zavatra zay a mihevitra fa tokony ilaozantsika zay fotikevitra fomba fijery zay raha ohatra tiana androso ny firenena. Ianao teo no teny hoe miandry ny fifidianana ianao dia hiditra any amin'ny votoatin'ny resaka fifidianana tsika, fantatritsika ny zavatra mitranga afaka omaly sy omaly ary ny androany ho antsika izay nanaraka ny fampalalam-baovaon'ny TV Plus na koa namaky gazety na koa nijery ny televiziona malagasy omaly a dia fa tonga eo amin'ny sehatry ny serasera ny hainao manjery sy ny gazety amin'izao fotoana izao ny adilahy eo anivon'ny fitondrana tetezamita eo amin'ny Ambotsiroatra sy Mahazorivo sy eo anivon'ny membre ao amin'ny gouvernement. Fantatritsika hoe nisy gazety miseho isan'andro namoaka fa tezitra ny filohan'ny tetezamita dia niala tao amin'ny fivoriana namalimaly ny ministra ny serasera namaly hoe tsy izany mihitsy ny zavatra nitranga tao ary tamin'izay no nararotiny mihitsy tena ataontsika hoe ny velesana ny premier ministra Omer Berzika. Ny tena fototry ny ady hevitra ao anatin'io dia resaka fifidianana hoe inona le fifidianana tao aloha ka mipetraka aloha ny fanontaniana raha zao le fotoana zao ve zay le hoe mila 50 andro no iantsoana ny mpifidy sy ny sisa ianao ve mieritreritra aloha fa tena izy tokoa ny fifidianana amin'ny valome ny paikandro zay efa napetraky ny senita niaraka tamin'ny communauté internationale dia efa nifampidiniana raha tsy diso a teo anivon'ny filakevitry ny gouvernementa teo anivon'ny filakevitry ny ministra ary efa fantatry ny olona andray anjara rehetrarehetra ao anatin'le processus électoral. Io moa zany le hoe ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 8 May, ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny 3 Jolay. Raha zay tety andro zay no jerentsika dia tokony zany amin'ny 8 Febroary ho avy zao no mampiantso ny mpifidy ny fitondram-panjakana. Io moa zany avy amin'ny alalan'ny didim-panjakana
raisiny ao anatin'ny filakevitrin'ny governemanta raha zay ny zay mihitsy ny ao anatin'ny lalàm-pandrenina sy ny lalàna amin'ny fifidianana hoe andraikitry ny governemanta no mampiantso ny mpividy amin'izay lafin'izay indrindra no tonga dia andraisako le fanontanianao teo hoe ho tanteraka marina ve ny fifidianana za aloha mahita fa manao ezaka mafy ny senita eo zany ny fanatotosanany lisim-pifidianana na dia ataoko araha hoe milaza izy hoe eo amin'ny sivifolo isanjato mahery eo zao no tahapahavitanyireo lisim-pifidianana rehefa miverina tonga vany amin'ny reo fiverenan'ireo karne zany zay naparitaka eraka Madagasikara ny anivon'ireo fokontany sy ny vondrona vondrom-paritra isan-karazany a rehefa nanao ny asany koa ny commission électorale de districta zany a indrindra koa ny centre informatique de districta na dia misy olana kely madinidinika ara tsikaritra satria ny tena momba manao mba manadiady eny any a teo amin'ny fanatotosanan'io le liste électorale io zany fa mino aloha raha mino lafininy misy nanao ezaka mafy ny maro mafy mihitsy ny senita ny ana metrahako olana fotsiny diany hoe eo amin'ny lafin'ny arabola indrindraindrindra 70 millions de dollars no vola hoentina hoenti manana ny fifidianana zaho moa tsy malala hoe ohatrinona zao nefa anatin'le kitapom-bola izay hoentina anaovana ny fifidianana io na zany ny présidentiel na ny législative fa eo amin'ny hoenti manana no mety ametrahako olana kely indrindra manoloana an'le tety andro mikasika ny hoe iza no atao aloha ny législative ve sa ny présidentiela io mantsy ny mahatonga resaka be izy io ary io mahatonga ny fifandirany eo ary io mahatonga le fifandirany io hoazavaiko kely aloha mikasika an'izay ary ara teknika reo avy eo a hiditra ihany amin'le zavatra mitranga fakomaly sy nomaly ara teknika dia raha fa jerenao tokotrany dia misy aloha le hoe atao ny fividianana filoham-pirenena amin'ny fito amin'ny valo mai azafady izy io zany a dia efa voasoratra hoe ho jumelena ny deuxième tourne élection présidentielle ho jumelena amin'ny élection législative ny élection législative moa fantatsika tsara fa fidinana iray ihany iny a ny modalité retretra ao anatiny iny a iny koa mbola tantarafa fa ny tiako tenenina zany hoe raha ohatra jumelena amin'ny deuxième tourne élection présidentielle ny premier fifidianana solombavam-bahoaka dia voalohany indrindra aloha ny tombontsoa amin'izay dia ny hoe tsy hisy tsony a le atao mialatsiny amin'ny teny frantsay hoe suivisme zany hoe le majorité parlementaire ivoaka ao zany aorianan'io fifidianana solombavam-bahoaka io a mety tsy dia tena hisy majorité écrasante ohatra ny mahazatra antsika teo aloha izay fantatra ihany ny zavatra mety hoe aterak'izay satria ny majorité écrasante dia nandray izy manaraka jerirany fotsiny an'la zavatra tian'la filoham-pirenena atao mety misy lafi tsara mety misy lafi ratsiny ny ah zany tena tsipihako anatin'izay le hoe mba tsisy suivisme aloha faharoa manarakaraka an'izay a raha ny lalàm-pandrenana zay laniana tamin'ny fitsapa-kevi-bahoaka farany dia mametraka mazava mihitsy fa ny filoham-pirenena no manendry izay ho prime ministra mivoaka avao anatin'ny majorité parlementaire zay zavatra zay zany dia midika hoe raha miaraka tanteraka zao mahatsara tsokotra ny jumelage io dia tsy dia ho lany fotoana loatra tsika dia ho tonga any amin'la zavatra tanjona tiany hotratrarina dia ny hoe isy fiovana tanteraka ho tapitra ny tetezamita satria zay daholo any eny andrasany olona rehetrehetra hoe oviana no tapitra ty tetezamita ity tapitra ny tetezamita zay zany a mikasika an'iny raha ohatra indray ny legislative no alefa aloha raha ny legislative no alefa aloha a dikan'izay aloha zany a tsy maintsy ao aliana an'izay ny élection présidentielle ny legislative alefa aloha be dehibe mipitsopitsony mbola tsy maintsy alamina aloha satria tsy maintsy mbola amoaka didipitondrana mikasika ny fizarazara-paritra io lesy electoralzay le ady tamin'ny filankevitry ny ministre io zay indrindra le izy tsy maintsy isy an'izay a tsy maintsy alamina aloha ny amin'iny ny zavatra tsikaritro fotsiny mikasika an'izay dia ny hoe rehefa lany ary reo solombavam-bahoaka atsika reo rehefa lany izy a mbola tsisy filoham-pirenena eo fa filohan'ny tetezamita no eo iza ary zany no manendry
ny prime ministre satria ny lalàm-panorenana dia miteny hoe ny filohan'ny repoblika izay ny voasoratra ao fa tsy hoe filohan'ny tetezamita iza no anendry an'ilay prime ministre dia mety hoe avelo eo aloha zany ilay prime ministre eo zany aloha ilay prime ministre ny tetezamita dia eo ihany koa ny filohan'ny rajoelina mandra-pa tongavany indray ny fifidianana filohan'ny repoblika izany hoe ny prime ministre zany sy ny filohan'ny tetezamita dia ijanona eo araka izy moa tsy efa nilaza fa tsy latsaka raha teo a dia eo zany zareo aloha ohatra ny hoe manao fitantanana raha ankapobeny io moa eo ihany koa le hoe principe de neutralité a sy ny karazany a fa zay zany lafi ny anankiray lafi fahatelo mikasika an'izay a ara-teknika foana dia ny hoe ny lalàm-panorenana ihany eo amin'ny andininy fahenimpolo lalàm-panorenana ny fiditsika tamin'ny fitsapa-kevi-bahoaka farany teo dia miteny mazava tsara izy madamo ontiana hoe ny filoha repoblika dia afaka mandrava ny anteny miera-pirenena rehefa avy ny informe ozy izy raha tsy diso après information auprès du premier ministre sy rehefa avy naka ny hevitry ny lehibe any andrim-panjakana zoany tanteraka io ary io la rahara teknika tsisy contrasin io fa tena zoan'ny filoham-pirenena filoham-pirenena ho iaho a fa tsy filohan'ny tetezamita aloha satria sa aleoko ataoko mazava tsara ihany la zavatra tiako tenenina raha ohatra ary mandeha la fifidianana legislative ka ozy izy la filoham-pirenena lany manaraka eo hoe ohatrany ho hafahafy ity fa ohatrany tsy mety amiko ty majorité parlementaire ity dia manana zofeno mihitsy izy a andravany io anteny miera-pirenena io ary ny zavatra tiako marihana koa anatin'izay dia hoe rehefa mandrava izy a dia sivifolo andro farafabetsany ary enimpolo andro farafakeliny aorian'io fandravana io tsy maintsy miroso indray amin'ny fifidianana vaovao rehefa miroso amin'ny fifidianana vaovao io indray zany a eo ndray hitandray hoe iza no majoritaira ao amin'la parlement dikan'izay raha ara-politika dia hoe ilay filoham-pirenena lany irery zany no hitantana ny fanjakana ao anatin'ny telo volana zany hoe tsisy olona afaka ikitikitika azy mihitsy eo satria tsisy parlement afaka amin'ny légiféré par voie d'ordonnance izy amin'ny alalan'ny hitsy volana mandritry ny telo volana io a ny tsara mariako farany angao maneo anatin'la constitution ary hitako ihany hoe ataoko hoe fanavao zany zany a dia nametraha indrindraindrindra amin'izay lafiny andinin'ny fahenimpolo zay dia ny hoe raha ohatra kosa mandeha la fifidianana zany anatin'le hoe enimpolo andro sy ny sivifolo andro a farafabetsany a dia tsy manana zotsony ny filoham-pirenena ikitikitika an'io anteny miera vaovao lany io ao anatin'ny roa taona zay zany anisan'ny ataoko hoe enjeu goavana ara-teknika mahakasika an'io hoe iza ny andeha aloha présidentiel sa ny législative te soa ihany moa fa teto ambanimasoko la lalàm-panorenana dia afaka nanaraka ny fanazavana fa zao andrimatora kotoary soindrimanga raha ohatra ka jerentsika le adihevitra be amin'izao a fantatritsika ho any zavatra nitranga hoe somary maika ny filohan'ny tetezamita hoe amoahana n'la didim-panjakana mahakasika ny isan'ny solombavam-bahoaka ho fidiana sy le faripiadidiana rehetrarehetra mikasika an'izay fifidianana solombavam vavam-bahoaka izay dia fantatritsika moa fa hoe lasany New York izy ny resaka amin'ny sekretera jeneralin'ny firenena mikambana ary mahakasika an'io resaka fifidianana io no resahana izay ny anao fanazavana teknika raha ny ambaran'ny mpanohana ny filohan'ny tetezamita dia izay le resaka hoe olana amin'ny resaka suivisme izay hoe lasa manaradre ny ranomakany daholo ny fifidianana manaraka eo raha ohatra ka ny fifidianana filoham-pirenena mandeha aloha dia nisy ihany koa nefa ny fanazavana nomenao inona ny mety ho kajy politika ao ambadiky le hoe manamafy ny tokony anaovana n'la fifidianana solombavam-bahoaka ny filohan'ny tetezamita amin'izao fotoana izao satria koa izy etsy akilany a homaly raha narahantsika mbola nametraka ny hoe tokony atao io fifidianana io ohatra ny nagagany olona zany hoe hatramin'izay izy ny faran'izay olona nanemotra fifidianana foana tamin'ity indray mitoraka ity izy no milaza fa tokony ho atao io fifidianana io ary tsy tokony hemotra kanefa izy te ampitsimbadika n'la calendrier inona ny mety ho kajy ao ambadika izay ny filazana hoe tokony atao aloha io fifidianana io a dia miombon-kevitra amin'ny filohan'ny tetezamita daholy angambany a ataoko hoe ny maronisa satria
efa lava loatra ilay tetezamita efa betraka betsaka no mikaikaika indrindra ny vahoaka zany a mitombo ny fahantrana vo misokatra ho any varavarankelinao dia fahantrana no hitanao za manokana aloha dia zay ny zavatra tsapako ary raha mbola misy raha malagasy ko mitempo any aminao a mikorinao anatinao ao dia atao angama fa raha tena olom-pirenena tia ny tandrazana marina dia tsy maintsy mitady hevitra foana hoe ahoana no mba hiempitana amin'izay a any amin'ilay hoe normalité constitutionnelle. Ny kajikajy politika ao anatin'io a dia ohatrany any amin'ny firenena rehetrarehetra ihany ny politika dia tsy maintsy izay aka fitondrana ahafahana manao an'izay zavatra eritreretin'ny tena hoe asoa vahoaka. Zay kosa aloha ilay izy mariana tsara fa tsy hoe aka fitondrana ho an'ny tombontsoa manokana na ho an'ny tombontsoany namana na ho an'ny tombontsoany vondrona misy an-tena. Marina tokoa hatrany fa raha io lalam-panorenana misafidintsika farany io dia mitovitovy ihany izy io a misy principe itovitovizana izy io ihany amin'ny lalam-panorenana frantsay zay lazaina zay ilay lazaina hoe amina ataoko hoe terme teknika hoe parlementarisme rationalisé zany hoe manome vahana kokoa manome tanjaka ny eo amin'ny solombavam-bahoaka satria moa mazava hoazy fa ny prime ministre mivoaka avao a dia tsy maintsy isy majorité matanjaka ho zany mazava ho azy. Tiana ny tompontsoan'ny andriamatoan'ny Rajoelina anao an'ilay fifidianana solombavam-bahoaka miloko izy a efa niteny izy hoe tsy hilatsaka areny moa tenin ataoko hoe tenin ray aman-dreniny azy iny a takan'izay koa ny teniny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Na izany na tsy zany ary tsy midika mihitsy hoe hiala tanteraka eo amin'ny sehatry ny politika fa zay le azo lazaina hoe misy foana ny zavatra mety hoe andraisany anjara amin'ny sehatra politika na fa izy ny tsy milatsaka fa izy eo ihany izy ka amin'izay lafin'izay indrindra dia tsy maintsy mba mandeha ihany ny kajikajy ara-politika ataoko hoe tsy dia misy zay koa mila tezaina amin'izay ny sain'ny vahoaka hoe ny kajikajy politika raha kajikajy politika hoentina mpandroso firenena dia tena ara-basoa ara-batsara io moa ilay lazain'ny any amin'ny amerikanina amin'ny tenin'io hoe polisiz fa raha la polisiz zany a dia tsy maninona mihitsy fa raha kajikajy politika hoe anaovana mety hoe eritreretana zavatra hafa zay agamany ataoko hoe tsy mety ka agamany amaliko ilay fanontaniany madamo Ntina Real hoe raha amin'io hoe iza anao legislative anao tao aloha dia mety hoe inona ny kajikajy politika ao ambadika izay a mazava be ilay izy hoe mba te hanana ny tanjany ny fitondrana ataoko hoe ny olona vondrona politika mitondra maro nisa ao anatin'izao teteza mihitsy zao a na dia tsy hilatsaka raha ny filohan'ny Rajoelina io moa izany fifidianana ihany a no ahafahantsika mijery hoe iza marina ny tena matanjaka ao a rehefa mivoaka ny valom-pifidianana. Dia ino moa mbola andrasana zany atreto hoe inona ny mety ho fanapaha-kevitra hivoaka aiza hoaiza ny fahitanao no mety ho position ny vondrona iraisam-pirenena satria atreto a raha ny fantatra aloha ny solotena rehetra eto Madagasikara dia nametraka ny amin'ny hoe tazomina ny tetiandro valome fifidianana filoham-pirenena afaka mpitsimbadika an'izay ve ho an'ny fitondrana tetezamita zao zao izy mandeha any New York afaka hatsimbadika an'io ve? Ny lazako azy angamba dia ny hoe marina fa efa voapetraka iny tetiandro iny ary ny ekeny rehetrarehetra rehefa ny ekeny rehetrarehetra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia tsy mandehandeha ho azy fa misy lamina ara-bola disponibilité an'ny olona andehanao zao zao fa tsy diso fa nandalo teto ny iraky ny vondrona eropeanina nametraka ny jerijery mipaikady hoe ahoana fomba ahafahan'ny vondrona eropeanina anara-maso an'io fifidianana io zany retretra zany zany a dia ataoko hoe paramètre ao anatin'le fanomanana ny fifidianana daholy a ary ny manana zokoa nefany fitondrana ankehitriny zay tompo manana hevitra hoe alao alefa aloha ny fifidianana solombavam-bahoaka manana zo ihany koa izy a mba ataoko hoe zay le hoe négociation zany koa tsy ratsy e tsy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena zany efa tokony ho tsapatsika malagasy hoe rehefa mbola marefo ny fahafahanao miady hevitra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia marefo koa ny firenenao ka miandro tsika samy miandro hoe inona ny vokatra le dinidinika ifanaovan'ny filohan'ny Rajoelina amin'ny lehiben'ny firenena mikamba na any New York dia samy mahita eo moa fa ny ana zany na tsy zany mba tiako mariana hoe rehefa zavatra tsy mora ohatra zao no karakaraina dia tsara ihany ny zavatra maro mifototra zany hoe fantoka tsara amin'izay zavatra rehetrehetra efa satria
ny matoa efa voafatotra tany io ilay tety andro a dia efa nisy zavatra maromaro zany ohatra hoe lisy mpifidianana zao tsy maintsy hoe ovitaina alohan'ny 15 avril raha tsy diso a efa be dia be niezaka efa mandeha ka raha ohatra tsy manotoana n'izay fahatotosan'ny ezaka efa natao zay le fivadian'ny ary ataoko koa hoe ekeny ndretretra satria le tetezamita ho a dia natao foana anatina ny esprianna consensualité a fiaraha-mitantana dia arabasoa arabatsara milohan'ny hidirako satria naveriko teo a ianao anatin'le itemnareo a hoe resaka hoe tanjona nisian'ny fifidianana mangarara fa milohan'ny hidirako amin'izay ianao mitenitrinona eo le resaka hoe consensualité ao anivon'ny tetezamita ahoana ny fomba fijerinao an'le ataontsika hoe disadisa amin'izao fotoan'izao eo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny prime ministre ao anatin'le satria tsika zany tsy fantatra tsony mali ny ministre ny serasera dia niteny hoe na inona lazain'ny prime ministre ny filohan'ny tetezamita ny lehibeany ino no patronany a fa tsy nitondry zotra araka ny ambarany dia etsy koa ny prime ministre moa nefa nametraka aniny hatrany amin'ny voalohany hoe ny tondry zotra inona ny zavatra tokony hitranga rehefa ao anatina tetezamita ohatra zao tsika hoe fiaraha-mitantana mipetraka ave le hierarchie hoe lehibe ny filohan'ny tetezamita mihoatra amin'ny prime ministre sa inona ny zavatra tena ny amaliko an'izay dia tsotra ara-teknika rehefa voasoniny feuille de route rehefa voatendro prime ministre Andriamatoa Omer Berzik dia miditra tanteraka ao anatiny atao hoe phase de cohabitation ny fomba fitantanana ny raharaham-panjakana ny antomahatonga anahy amin'ny teny an'izay dia tsotra ny prime ministre voatendry a dia mazava ho azy fa tsy avy amin'ny mouvance misy ny filohan'ny tetezamita faharoa manarakarak'izay ny gouvernementa izay natsangany dia araka ilay voalaza teo hoe gouvernementa firaisam-pirenena olona avy amin'ny vondrona maro zay nanao sonian'io tondrozotra io no ny vondrona anatin'io gouvernementa io eo amin'ny sehatra fitantanana ny asam-panjakana nefany a dia raha administration ny resahana satria ny prime ministre moa dia mazava ho azy fa izy no lehiben'ny administration publika izy no mijery manaramaso ny tantana ny fandehanany raharaham-panjakana sy ny fonction fonctionnement normal des pouvoirs régulier des pouvoirs publics raha zay ny ilazana azy amin'izay lafin'izay nefany a tsy maintsy misy ihany ny ataoko hoe fitsinjaranasa amin'ny prime ministre sy ny filohan'ny tetezamita raha ohatra ny feuille de route ny jerevana dia mazavazava kely ihany zay fa rehefa tena mandeha le fitantanana ny raharaham-pirenena tsy maintsy misy ihany ny zavatra pitsipitsiny zavatra samihafa mety hiteraka an'izay somary hoe disadisa raha zay ny ilazako azy zay anatina cohabitation foana tsika nanomboka tamin'ny fanaovatsonian'ny tondrozotra iny ka hatramin'izao tsika miteny zao le hoe cohabitation akory tsy hoe olona tsy mifakahazo izy mirahala mianaka fa le sistema mihitsy zany no lazaiko an'izay hoe cohabitation zany hoe olona tsy avy amin'ny vondrona anankiray a ny prime ministre fa olona voatendry avy amin'ny alalan'ny feuille de route ao zany le misy atao hoe sehatrasa mety izay an'ny président de la république manokana fahefana ao ny fahefana koa nefany a tsy maintsy mba hifampizarany amin'ny prime ministre eo zany le pouvoir partagé sy ny pouvoir réservé ny lalam-pandrenana na ny ataoko hoe ny feuille de route no jereko e dia tsy de tena na mariparitra loatra an'izay zay zany anisan'ny lesoka kely tamin'ny feuille de route io hoe inona ny pouvoir réservé an'ny président en transition ary inona ny pouvoir partagé tsy maintsy zarainy a amin'ny prime ministre mazava ho azy fa zany zavatra tahaka an'izany any tsy maintsy miseho e anatina fitondram-panjakana na iza na iza azo lazaina ve amin'ny zava-misy amin'izao fotoan'izao hoe tsy manaja ny filohan'ny tetezamita amin'ny tokony ho mahalehibe any azy ny prime ministre Omer Berzik raha io zavatra nitranga io hoe nanome baiko ny filohan'ny tetezamita hoe ataovy ara ny filan-kevitry ny gouvernementa zao a dia raha pitsotsika anao filan-kevitry ny ministre dia nilaza ny prime ministre hoe za manana hiraka tokony ho tanterahako a any amin'ny faritra avaratry ny nosy tsy afaka anao an'izany filan-kevitry ny gouvernement zany a fa efa nandamin'izay hoe amin'ny alatsinainy sy talata ho avy zao ny anao ny filan-kevitry ny gouvernement mampiseho sarina inona izay hoe tsy manaja ve izy
sa mampiseho hoe aza koa manana ny fahefako dia afaka mandamina amin'ny programma koa? Mino aho fa olon-dehibe samy tompony andraikitra ny prime ministre sy ny filohan'ny tetezamita, ary io moa fandaminana e, anivon'ny sehatra ambony ny fitantanana raham-panjakana ohatra izany, dia misy ihany ny zavatra tsy fantatritsika tia mpitazana ety ivelany a, fa misy ihany mety hoe fandaminana anatiny ihany. Za raha tiako mariana fotsiny dia ny hoe aminatina cohabitation ihany koa dia tsy maintsy misy kely ihany ny rapport de force eo amin'izy tompony andraikitra. Hitatsika ane zany tamin'ny repoblika fahatelo hoe teo amin'ny Tompokilaharavony sy ny filoham-pirenena Zafy Albert, hitatsika izany fa zany akory tsy nahasakana hoe tsy lasa tsy mifankahazo tsony izy mirahala mianaka rehefa tonga tany amin'ny referendum ny professeur Zafy tamin'izay. Rehefa ny ahy zany ny olana fotsiny madamontina eto amin'ity fitantanana ny firenentsika dia zao ny hoe tokony hametraka rafitra tsika hoe eo ambony eo ambaniny daholo ny olona rehetrarehetra fa tsy hitangina eo amboniny. Ary rehefa zoiny zay rafitra apetraka izay dia mitondra antsika any amin'ny fiovana. Fiovana ho iaho satria ny zava-misy dia zao dradradrara daholo zay ny olona rehetrehetra hoe hametraka tanytandalàna état de droit démocratie, fa za zany dia tiampahafantatra ny vahoaka mihitsy hoe Madagasikara dia mbola eo ampianarana n'izany demokrasia izany. Zany hoe processus de démocratisation no misy eto, fa ny demokrasia koa mbola tsisy olona firenena afaka miambo hoe tena hoe any anay nefa tonga lafatra, na dia ireo tany tandrefa nefa tena farany mandroso ireo ara, mbola be dia be ny lesoka izay ezahany zareo arenina. Inoa mbola adihevitra koa ny amin'ny hoe misy ny demokrasia ny lambaranao teo tandrefana, ny sinoa koa manana ny fomba fijeriny amin'ny atao hoe demokrasia arakarak'ilay kolontsaina. Fa milohan'ny tena hidirako any amin'ny fifidianana maranako, satria ianao teo ny teny an'ilay hoe pouvoir réservé ny filohan'ny tetezamita sy ny pouvoir partagé amin'ny prime ministre. Raisintsika zao ohatra ny resaka karama, iza marina zany ny tokony ho tompony teny farany, satria teto amin'ny firenena io hatramin'izay dia irehirehan'ny filoha teto Madagasikara isaky ny volana janoary ilay hoe miakatra 100% ny karama tamin'ny heritaona efa tao anatin'ny fitantanana iombonany tsika fiaraha-mitantana tamin'ny janoary 2020, fa mbola ny filohan'ny tetezamita tamin'izay fotoan'izay no niteny hoe miakatra 100%. Tamin'ity indray mitoraka ity natsipitany amin'ny prime ministra mbola, satria tsy nisy le fiakarana 100% fa hoe apetrako amin'ny prime ministra fa za mieritreritra fa tokony ho tanteraka io. Iza indray ny tompon'ny fanapaha-kevitra farany? Ao anaty fitondrana ihany koa dia misy foana ny ataoko hoe filohan'ny tetezamita aloha dia na ny filoha teo aloha ary filoha rehetrehetra fa nimby teo alohana, dia rehefa tonga ny fetim-pirenena dia samy milaza daholy. Iny moa zany ataoko hoe resaka communication politique iny, fa eo misehatra ny fitantanana ny raharaham-panjakana indray dia ny prime ministre foanany sy ny gouvernementa no manatanteraka andreny fanambarany ireny. Tsy voazao ihany a, fa nanomboka tamin'ny ataoko hoe tamin'ny premier republika ka hatramin'ny amin'izao tsika miteny izao, fa eo amin'ilay fanatanterahana azy zany a no mandeha le ohatra ny hoe karazana délégation, karazana hoana ny lazako an'izany, ataoko angambany tsy hoe manipy, tsy hoe manipy fa midélégué zany hoe délégué-na any amin'ny prime ministre. Prime ministre ndray rehefa avy eo manome baiko ny ministre ny finance hoe azo taterahana ve ty zavatra ity sa tsy azo taterahana. Zay zany le izy a lafiny ara-teknika. Lafiny ataoko hoe lafiny ara-politika aho a, mety hoe resaka communication politique le izy. Indraindray ny filoham-pirenena mihitsy atao dia miteny hoe miakatra 100%, zay foana moa nahazatra atsika le 100%. Fa tamin'ity le izy manko sarotra ny anatanteraka azy, mety tsy ampy le tetibola dia mety eo ihany koa zay, mety eo ihany koa zay lafiny zavatra izay, mety azotsika koa hieritreretina hoe zay koa ne le izy fizarana ndraikitra, azotsika hieritreretina an'izay koa le izy. Matetika mantsika tonga dia manana tendance ny olona mieritreritra hoe ahay io indray fa tsy mifampikafo indray, mety tso izay le soa, mety tena hoe mba fizarana ndraikitra. Ary izay no ataoko hoe mety fomba fiarahan'ny gouvernementa sy ny ao amin'ny filohan'ny tetezamita miara-miasa. Azadinintsika ny sondazintsika amin'ity herinandro ity, satria adihevitra lehibe eto amin'ny firenena dia hoe
Araka ny hevitra ho inona ny tokony ho atao mialoha ny fifidianana solombavam-bahoaka ve sa ny fifidianana filoham-pirenena dia mamaly ianao amin'ny laharan-tarobia izay efa mahazatra antsika dia manome ny hevitra ho ao anatin'izay sondage tanterahantsika izay dia hiverina any amin'ny resaka fifidianana amin'izay satria nareo ao anatin'le item nisy ny antsika nataonareo le hoe ny antsoina ny candidat ho filoham-pirenena nipetraka ihany aloha ny fanontaniana voalohany hoe finina marina ny tena tianareo atao satria misy miteny hoe te hifaninana amin'ny senita ve nareo a sa rafitra anankiray manokana tsy fantatra loatra hoe iza ny ao ambadika dia mampieritreritra ary mampametra-panontaniana ny initiative pour la transparence et l'harmonisation des élections à Madagascar izay moa le hoe item dia ny tsiry hevitra io a taorianany firesahana tanora maromaro izay nahatsapa fa hoe tokony isy sehatra ahafahana mifanakalo hevitra hoentiny hikatsahana ny mety anatsarana kokoa ny fifidianana eto Madagasikara satria nahatsapo zahay a ataoko hoe mpanorona ny tema hoe ny lesoka any e dia eo amin'ilay tsy fisian'izay firesahana izay sy fifanakalozan-kevitra amin'ny mpisehatra tsirairay avy izany izay ihany koa nahatsapa hoe misy anjara brika tokony hoentin'ny olom-pirenena tsirairay avy le itema moa lazaiko mihitsy hoe initiative citoyenne tsy association izy io fa dia tena hoe fahatsapahantena na tanora vitsivitsy ataoko hoe vitsivitsy izay eo amin'ny valo mianada zay a no ny vondrona hoe andao a mba anao zavatra tahakan'izao io koa moa izany a raha lazaiko dia hoe voalaza mazava be izy io amin'ny préambule ny code électoral hoe ny ataoko hoe ny société civile ny vondron'olona mba hoe mba te anatsara hitondra ny heviny eo amin'izany fanatsarana ny tontolon'ny fifidianana izany a dia arabaina tokoa ka ny tema ozy ianao teo hoe iza ny ambadika nareo izay mihitsy ny tiako hitondrahana fanamariana hoe tsy misy mihitsy a olona na hevitra na vondron'olona na teratany malagasy io na teratany vahiny ao ambadiky ny tema fa ny tema izany dia tena hoe aa fotoanan'izao a mba ilazantsika ny hevitrantsika tsy dia mety tsony la misitrisitrika any elakelantrano any na milazalaza ny hevitra amin'n'olombitsy fa andaontsika anao zavatra e zavatra tena concret dia inona ary no atao andaontsika anangana ny item ny tena objectif ny item zany dia hoe ametraka plateforme ahafahan'ny olona pirenena tsirairay avy mandray anjara amin'ny fifidianana na candida izy na olontsotra izy na mpikarakara ny fifidianana izy na mba mifanakalo hevitra ary izay ny antony natonga an'le fampiatsoana fampionana ny kandida sy ny solotenana kandida voalohany nataonay tamin'ny herinandro ambony iny nisy ny miteny tamin'iny hoe tsy atokisan'ny olona reo satria vitsy ny kandida tonga tao ary indrindraindrindra ny heverina hoe kandida goavana dia tsy nanatrika n'le zavatra ny antony mety ny olona tsy maintsy misy an'izany tsy maintsy manana ny filazany daholo ny olona rehetrarehetra indrindra hoe zavatra vaovao fa aleo angambany a iroso izay ao anatin'la sehatra asa dia ho hitatsika ho hitan'ny opinion publika eo ihany hoe mba manahoana ny ezaka vitan'ireo tanora izay mihitsy nolazaiko tamin'ny rehefa nresaka tamin'ny kandida tamin'ny fotoana io hoe ny zanaka no mampiantso ray aman-dreny rehefa ny zanaka no mampiantso ray aman-dreny a raha ohatra raintsika fotsiny hoe anatina tokantrano anankiray dia fandoalika ny ranombary izany hoe sanatry n'izany akory tsy salovana na iseho ianan-kendry fa ataoko hoe mamanana ny traikefa sy ny finiavana ihany ireo tanoro ireo indrindraindrindra natsarana an'io tontolo ny fifidianana ka inona izay zavatra mivaingana tianareo hoentina izay satria efa etsy misy senita misy ny ministeran'ny atitany dia hoe inona ny tena tianareo atongavana ny tiana atongavana dia izao rehefa mifampiresaka ny kandidana ny olontsotra dia hoe tsy tafapita mihitsy any amin'ny tompona andraikitra ny hevitrantsika izahay izany dia vonona ny tondra ny hevitra ireo kandida reo nareo mpisehatra eo amin'ny lafin'ny fifidianana ireo any amin'izay tompona andraikitra tokony iantefana izany manarakarak'izay ihany koa a misy tanora mpikambana ao anatin'io item io izay mpikirakira ny ara-teknôlôjia nanao logiciel izy i moa lefa hitantsika eny amin'ny aina aman-jery eny le ifidy izay tsapanay hoe
mety tokoa hanatsarana an'izany fikirakirana indrindrandrindra avoakam-pifidianana zany ary mba hamoderna kokoa. Zay tsy miteny mihitsy hoe ratsy ny logiciel ampiasain'ny seni amin'izao fotoana izao a, tsy zay le izy. Tianareo atao, tianareo hosoloana amin'le ifidy ve ny an'ny senita sa anao zavatra paralela nareo amin'ny senita amin'ny fifidianana de hoe tiakoa ary izay hamoaka nyvokam-pifidianana efa mety hoe tsy miankina mihitsy dia mba samy manao ny azy eo. Ohatra nataon'ny FJKM, ny FFKM tamin'ny 2002. Ao anatin'ny fandresen-dahatra tanteraka tsika izao. Satria samy te hitondra ny anjara birikiny daholy anie ny olom-pirenena tsirairay avy eto amin'ny ataoko hoe fampandrosoana firenena. Izahay izany a dia mba mandresy lahatra atreo a, mandresy lahatra ny tompony andraikitra hoe tiako mba misy zava-bitana malagasy sao dia mba mety tsara fa mba jereo. Zay fotsiny anie atreo ilay izy. Io a tena tsisy resaka hoe fanerenana tianao zay senita dia tena ataoko hoe zay ara raha mba misy zavatra azo ifanampiana amin'ny senita dia manolo tanana mihitsy zay. Fa enina ihany hoe isaky ny alatsinainy misy fivoriana iarahan'ny senita amin'ny société civile zay olona mandray anjara amin'ny fanabiazana ny olom-pirenena. Zay zany zao dia zay ko ny anisan'ny antonasanay hoe anabe ny olom-pirenena ohatra tsotra hoe mba aniraka ny olom-pirenena hijery ny anarany eny amin'ny bureau de vote, eny amin'ny fokontany hoe voasoratra manana ao anaty lisy mpifidianana ve ny anarany a rehefa hiverina eny amin'ny fokontany tsirairay avy eny ireo lisy mpifidianana zany. Idirako ilay lisy mpifidianana ve fa aloha tsika hijanona kely amin'ilay resaka logiciel. Inona izany no mahasamihafa ny anareo ilay hoe ifidy sy ny efa ampiasain'ny senita amin'izao fotoana izao ka ilazanareo hoe mety ho tsaratsara matoa atolotrareo ilay izy iverinareo mety ho tsaratsara kokoa noho ny eritreretin'ny senita ampiasaina? Misy lafinjavatra maromaro mety mahatsara ny ifidy io. Ataoko hoe mahasamihafa ny ifidy a sy ilay ampiasain'ny senita amin'izao fotoana izao. Ty hoa resaka fanatsarana fa tsy miteny mihitsy zahay hoe tsy mety io amin'izao fotoana izao io fa fanatsarana no tadiavina. Voalohany indrindra amin'izany dia ny hoe ny ifidy zany a ny principe ao anatiny dia ny hoe ahena zay arak'izay azo atao a ny intervention humaine amin'ny fikirakirana ny antotantaratasy indrindraindrindra amin'ny vokam-pifidianana. Satria fantatsika tsara fa tsy voatery hoe alabato ihany ataoko anaty frango sosona mihitsy zay fa na diso kely fotsiny arany e ny taraimarika soratanao anatin'le PV a dia iny ny pli lasary amin'le commission électorale de district ary a dia tsy hita iny rehefa mandeha le na ohatra hoe misy zavatra anomalie raha zay ny ilazana azy dia be dia be loatra zany a ny olona mety andray anjara ao anatin'le fikirakirana an'le vokam-pifidianana. Dia izay ny antony neny ifidy zany dia hoe ahena mihitsy zay resaka intervention humaine zay. Faharoa manarakaraka an'izay ko a mba takiny vaninandro ankehitriny e mba hoe afainganina ny famoahana ny valim-pifidianana. Raha jerentsika ny lalàna mikasika ny tontolo fifidianana io dia mazava be fa ny pli zany sy ny atotatota nisa rehetrarehetra dia tokony ho tonga aty amin'ny senita 24 ora aorin'ny fandraisan'ny eo amin'ny commission électorale de district azy. Io zany manangona sy la zay moa ilay ataony hoe CRMV commission de recensement matériel des votes rehefa voangona eo amin'ilay toerana anankiray a dia ao anatin'ny 24 ora io a alefa aty amin'ny senita. Mieritreritra ihany tsika hoe raha ahoana moa zany atahterana an'izany ny any ankandreo hélicoptère zay aloha mety hoe izay mantsy miverina kely any amin'ilay resaka hoe fampitaovana eo amin'ilay tetiandro satria tsy maintsy mila fitaovana tahakany hoe hélicoptère raha tiano tanteraka io zavatra voafaritry ny lalàna io. Amin'izay fotoana izay zany raha ny ifidy manokana dia misy teknôlôjia moderna. Zaho moa tsy dia tena manana traikefa amin'io loatra fa mbola ho avy ihany ny fotoana hanazavany namana teknisianina an'ilay izy amin'ny fotoana manaraka. Fa ny teknôlôjia moderna zany no ampitana ny vokam-pifidianana ny antotanisa aty amin'ny senita. Zany hoe le 24 heures io zany a mety ataoko hoe anatin'ny adiny indray ohatra rehefa tomombana tsara daholy ny ara teknika rehetrehetra dia tsy ho 24 heures intsony. Tsy manakivianao aloha fa efa nivondrina iraisam-pirenena mihitsy ny miaraka amin'ny senita amin'ny logiciel ampiasainy kelikely ny finoana
hoe logiciel anankiray vitana malagasy io moa zavatra manahirana eto amintsika, fa raha mbola vitana malagasy zany dia tsinotsiniavina ka kelikely ihany ny finoako ny amin'ny hoe hoe mety hoekena ny logiciel eritreretinareo. Fa eo ihany koa tsika amin'ny inona ny ataonareo zao mandeha ny ady hevitra io ny amin'ilay resaka hoe misy olona ray tapitrisa tsy manana karapanondro pirenena amin'izao fotoana izao. Ny masuivo frantsay a raha nyresaka tamin'ny mpanao gazety homaly dia mbola namoaka taremarika avoavo kokoa ary izy hoe mety matratra hatrany amin'ny valo tapitrisa ny kandida sasany, teny an'ilay hoe mety any amin'ny efatra tapitrisa na ny ministry ny atontany koa raha namoaka an'izay efatra tapitrisa izay. Inona no ataonareo manoloana an'izay, satria ady hevitra goavana be, atao hoana moa izany olona tsy manana karapanondro pirenena nefa ny fifidianana raha afaka tsy hoe raha afaka pitso moa fa atsoatsy. Mba te hanaitra ny mpiraitanindrazana mihitsy a Ramatoantina Realy androany hoe ny fananana karapanondro a dia adidy adidy, ary zany mihitsy ny voarakitra anatin'ny lalàna mikasika ny fifidianana, c'est un devoir. Ny olona tsirairay avy dia mieritreritra fa ny ataoko hoe ny raha mpitantana ny raharaham-panjakana no anatitra ny karapanondro a any an-trano na tiako tenena zany dia hoe ianao olom-pirenena izay feno 800 taona dia manana adidy tanteraka ianao a anantona ny biraom-panjakana izay misahana an'izany manao karapanondro. Marina fa zoa ihany koa ny fananana karapanondro. Miteny anao teo hoe eo amin'ny ataoko hoe ray tapitrisa 1 million de eo ny olona tsy manana karapanondro. Inona ny risika ho an'izay amin'ny fifidianana ho avy io? Ara-teknika raha androany ianao miteny hoe 1 million dia raha pitsony mety efa mitombo, satria ny zaza feno taonany mitombo isan'andro e mitombo isan'andro. Misy ezaka ataon'ny ministera ny atontany zao nomboka tamin'ny tian'andro ity manao an'la manao ezaka be mihitsy amin'la fananaovana an'la karapanondro zay a. Izy koa mety hoe vola avy amin'ny fitondram-panjakana sy ny fitaovana fampitaovana izay manam-pirofo zany fa tena zavatra ataoko hoe enjeu goavana be io. Ny risika amin'izany dia tsotra, raha ny jurisprudence ny ataoko hoe ny ao amin'ny sampam-pitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana no lazaiko dia mazava be ilay izy hoe raha misy olona anankiray voasoratra ao anaty liste elektoraly ny anarany nefa izy tsy nahazo karapifidianana dia afaka mifidy amin'ny fomba ara-dalàna mihitsy izy a rehefa mampiseho ny karapanondrony ka vao mariky ny eo amin'ny biraom-pifidianana hoe iotokotrany a lay olona fa dia mitovy amin'n'ity amin'ny karapanondrony ity la lisitra ato anatin'ny lisla anarana ato anatin'ny lisim-pifidianana. Raha tany ity ary ka tsy manana karapanondro lay olona nefa manana zo hifidy, dikan'izay zany na ao anaty lista elektoraly ary izy dia tsy afaka ny fidy satria tsy manana karapanondro. Ary ny lalàna amin'ny fehan'ny fifidianana koa nefa dia manamarika, ary tiako mampatsiahan'izay hoe ny olona tsy feno 800 taona amin'ny fotoana anaovana ny lisim-pifidianana dia tsy tokony ao anatin'io lisim-pifidianana io mihitsy a ny anarany. Zany hoe le fananana karapanondro zany tena zava-dehibe mihitsy a. Nataoko fotsiny ary hoe tsy amin'ny resaka fifidianana fa maha olom-pirenena tsotra. Amaranako an'izay angamba dia ny hoe raha anatina tena ataoko anatiny hoe gouvernance ataoko hoe fitantanana raharaham-panjakana mandeha amin'ny ara-dalàna amin'ny fotoana ataoko hoe normal dia ataoko hoe tsy tokony hipetraka zany zavatra zany raha ataoko hoe raha amin'izao vaninandro izao, satria eo ihany koa ny azotsika modernisena. Za zany dia tena manaitra mihitsy hoe manaitra ny fomba fijerin'ny malagasy mpiraitanindrazana amiko hoe efa tokony hiroso any amin'izany modernisation ana ataoko io ilay hoe e-gouvernance na e-administration. Rehefa mivezivezy ianao any manerana an'ity bolabolantany ity dia mahita fa hay ve tony la carte puce tony mora be ny vidiny raha etsy Chine fotsiny ohatra zao a ataoko hoe tsy mihoatra ny 500 ariary ny vidin'la carte puce anankiray iny. Tsika manana ny teknôlôjia ary manana teknisianina be dia be ny malagasy a afaka manao an'izany, tsy anao biometrika fa tout au moins zany mba hoe ao anatin'iny carte puce iny mombamomba ny olom-pirenena tsirairay avy. Mety hoe mety isy teny hoe ty raha tsy vita le amin'izao ve dia hiditra amin'izany, fa ny ahy zany atsipoko fotsiny hoe ilaina no mivoatra, ary tsy hoe rehefa akaiky any ny fifidianana vao hiazakazaka daolo ny olom-pirenena nao karapanondro fa io tokony adidy mandavataona. Ka eo indrindra tsika, satria ho verezin-jo ve zany sa ho very zo
le olom-pirenena tsy manana karapanondro ireo amin'izao raha ohatra ka ho tanterahana tokoa ny fifidianana eo mantsy mahatonga an'ilay adhevitra iverenako any amin'ilay tany voalohany hoe mino marimarina ve tsika fa isy la fifidianana satria ohatra ny marina fa etsy misy miteny hoe tokony atao ny fifidianana dia miteny ministry ny atitany milaza fa hoe misy olona ray tapitrisa tsy manana karapanondro dia avy eo indray ny ary amin'ny ministerany vola milaza hoe mbola tsy vonona ny tetibola ao amin'izany fa hitanao ohatra ny fanipibolina dia ny afarany tonga any amin'ilay adhevitra voalohany hoe isy ve la fifidianana satria 1 million ray tapitrisa mpifidy zany ange goavana be raha misy olona mahazo an'izany vato zany zay le teneniko hoe hoverezinjoa ve sa ho ampidipidirina fotsiny any anaty lisitra indray ireo zany dia mety misy kandida azo vato ray tapitrisa tapoka ny hoe verzoa io ny lalàna lalàna no za zany dia miteny foana hoe tokony hoe eo ambany lalàna daholy a na ny fitondram-panjakana na ny vahoaka na ny vahoaka n'iza n'iza raha eo misehitry ny firenena anankiray satria ny lalàna ne no lalàna koa ny afaka mampiavany za io koa zany mba tiako mariana ka raha ohatra ve ny lalàna mikasika ny fifidianana zay mihitsy ko indraindray raha ny lalàm-pifidianana miteny hoe tsy maintsy manana karapanondro a ny olona anankiray vao afaka mifidy miaraka amin'ny karaha-pifidianana zany satria moa iny la mifoanana la resaka ordonnance alainy any amin'ny fitsarana no ny anton'ny maro samihafa izay fa mizotra amina zavatra hafa ndretsika amin'izao fotoana izao dia tena marina voalazanao fa za zany mariako hoe tsy tokony ho verzoa la olona fa tokony ho tsapa no aho hoe adidin'la izy fa tsisy karaha-panondro tonga eny tsisy a ho anatitra karaha-panondro anao raha tsy anao a no mitolo tena hoe za de fe ny 8 taona tiany kopianateraakoa fa hoan'ny olona any ambany vohitra sarotra be ny anaovany an'izany de misy zay le hoe tokony nanao opération tsy tokony nanao opération ve ny fitondram-panjakana tokony ary zany zavatra zany a tsy hoe efa tombotra ny fotoana tety andro fifidianana fa zavatra efa natao mandavataona ohatrany hoe fanavaozana ny lisim-pifidianana e fanavaozana ohatra hoe lalàna zao de miteny hoe ny fanavaozana tena manontolo mihitsy a atao isaky ny 9 taona dia ny fanavaozana afaka manao fanavaozana parcelle koa ny senita ao anatin'la izy a dia tokony mba manaranaraka an'izay koa ndresaka karapanondro satria tena enjeu goavana be la izy io moa tadidiko na tamin'izany anao karapanondro araha tsy mandeha ho azy io zany ho an'la tanora feno 8 taona tsy mandehandeha ho azy mihitsy hoe indrindra ho averiko any hoe ho an'ny tanora any ambany vohitra tena mila fanentanana be zany ary ny fitondram-panjakana ny toa zay teneniko foa natao anatin'ny fandarana l'invité du soir hoe mampalahelo ihany tato anatin'ny 9 taonytsika tato anatina krizy na farafaratsiny ara nanao an'izay opération a cin na karapanondro ray tokony natao a mba efa nanana daholo ny olona fa tsy amin'izao fotoan'izao tsika ray volana tsy ray volana akory melohan'ny hoe tokony fotoana iantsonany mpifidy a herinandro e melohan'ny fotoana tokony iantsonany mpifidy zay tsika vao mahita hoe ray tapitrisa 4 tapitrisa 8 tapitrisa tarimarika goavana be mbola ho anatin'izay raharaham-pirenen'izay ihany amin'ny mahapahay lalànanao raha miresaka n'io resaka fifidianana io tsika hoe legislative sa fifidianana filoham-pirenena zay aloha anankiray ny faharoa la resahako teo foana hoe tena isy tokoa ve la fifidianana satria isan'ny adihevitra ao anatin'izay la fiverenana andriamatoa marika rahavalomanana eto madagasikara ahoana indray ny fomba fijerinao an'io satria ny vondrina iraisam-pirenena aho a mety angambany amin'ny fomba fijerin'ny mpanara-baovao hoe hoaninao an'io fifidianana filoham-pirenena io ihany ve izy raha tsy tafaverina eto tanindrazana andriamatoa marika rahavalomanana anisan'ny olana goavana tamin'ny fampiarana ny tondrozotra mihitsy a ilay hoe ahoana moa mikasika an'ity 50 ity dia miteny indray ny atsy ny miteny indray ny vondrona sasany hoe ahoana koa nefany any fampiarana ny 50 zany hoe zany zavatra fandinena zany zavatra rehetrehetra zany zany anisan'ny sakana na poroso amin'nataoko hoe tamin'ny fotoana aingana ny fiafarahan'ny tetezamita ny fiverenan'ny filoha teo aloha marika rahavalomanana dia manao déclaration diplomatique kasika an'izany ny ataoko hoe ny troika ny vondron'ny sadek ny union africaine koa vaingana ohatra ny laza an'izay zavatra izay a misy any koa firenena sasasasany manao fanambarana koa hoe ohatra ny raha aminay manokana dia ohatra ny izay mba
ohatrany hoe metimety aminay a raha mba aloalo any filoham-pirenena teo aloha tsy miverina mba hisinny filamenana be dia be ny ayahy ayahy ny tsirairay avy ny olom-pirenena arany hoe miayahy ko e ny azany ataoko mivelatra mihitsy ilay izy zavatra tahaka andreny a dia tena ataoko hoe décision politique tsy ny lalàna ntsony zany no miteny décision politique satria consultation tonga teo zao farany teo andriamato docteur simao nanao consultation resaka tamin'ny antokony olona maromaro izy a andritry ny fahatongavany teto ny anaovana andreny consultation ireny raha eo amin'ny lafiny ara diplomatika eo amin'ny sehatrasam-pirenena dia mba hahafahan zareo maka décision mety mamaly kokoa ny elanelam-panahiny rehetrarehetra zany hoe hitady décision consensuel izy satria ny communauté internationale le na ninninona zavatra lazain'ny communauté internationale dia tsika manana ny souveraineté atsika foany le fiandrianam-pirenentsika io ihany a raha lazaiko dia hoe la souveraineté n'est jamais négociable zay zany amin'ny lafiny diplomatika ka ny fanapa-kevitra farany dia miankina amin'ny fandresen-dahatra eo amin'ny mpitondra ny tetezamitakehitriny sy ireo olona maro nanasoany ny tondrozotra eo ihany koa ny akolafy nisy ny filoteo aloha maro karavalomanana hitantsika tsara fa nisy fifandresen-dahatra matetitetika mihitsy any zay vao tonga tamin'ireny hoe fanapaha-kevitra izy mirahalahy mianaka tsy rotsaka ho fidiny ireny za mino maromaronazay indrindra mantsy zay indrindra mantsy za mino fa efa tonga eo amin'ny ataoko hoe fotoana tokony samy maka ny fanapaha-kevitra tokony ho raisiny daholo ny tsirairay avy tokony andraikitra tsirairay avy amin'izao fotoana izao a dia mino ah fa tsy mety tsy ho ely zay mbola ao anatin'izay ihany tsika resaka famitsorakeloka aiza ho aiza koa ny fipetraka io satria hitatsika le fanambarana navoakan'ny sadek tamin'ny farany le hoe tokony homena famitsorakeloka andriamatoa marikaravalomanana sy andriamatoa andry rajoelina zay nampametra mpanontaninany maro hoe inona ny mahatonga ny hoe andriamatoa andry rajoelina tonga dia ampidirina ao anatin'le homena famitsorakeloka ny andiny fahavalombefolo ao amin'ny tondrozotra dia manamarika fa tokony mena famitsorakeloka malalaka amin'ny stilarge ny olona voafonja voaheloka zany a anatin'ny rosoroa arivo no mankaty amin'ny sivosoroa arivo anontany ianao hoe ny maninona ny filoham-pirenena teo aloha maro karavalomanana sy ny filohan'ny teteza mitakehitriny andriamatoa andro rajoelina koa teo aloha moa iny mazava satria misy didim-pitsarana zay ho resantsika ariva avy eo iny moa zany a dia tsy im zavatra tsy hoe miimpose ireny araha diplomatika fa sollicitation sollicité izy a afa io dia tsika malagasy eto ihany tsika ne manana fiandrianam-pirenentsika tsika manmisy lalàna zay ny fidinin'ny antenimera-pirenen'ny tetezamita ny cete sy ny nandalo tao amin'ny cst mikasikan'ny loady amin'izy ity io a zany hoe tena miankina tanteraka amin'ny fiandrianam-pirenen'ny madagasikara zany le izy ny avotsy ny tiako mariana hoe amin'io resaka amin'izy ity io ny amin'izy ity moa zany mazava ho azy fa misy koa le hoe commission spéciale natsanganao a eo anivon'ny fitsarana tampony a tamin'ilay lalàna roa mbe folo soroa arivo aotraotra fito io commission io zany a dia mpitsara ambony a no mpikambanao anatiny izy io ary be de be mihitsy a ny adidy zay miandro ny fitsarana amin'ny famahana amin'ny fanafatako hoe famaranana an'izao teteza mihitsy zao dina moa zany amin'ilay resaka amin'izy ity ny tiako mariana fotsiny dia hoe alao a ho samy hafa ny atao hoe politicien détenu zany hoe zay nanao eloka eloka tsotra zany hoe zay moa le hoe infraction de droit commun tsika mianada samy juriste dia zay ny ilazako azy hoe infraction de droit commun sy ny eloka ara-politika ireo zany mila avahana tsara satria raha mifangaro ireo a dia voalohany aloha tsy de mety loatra zay eo amin'ny fenitra demokratika satria mazava ho azy fa mety misy olona lay-panahy mba nanao infraction de droit commun tany izy dia hoe za koa mba ataovy anisan'ny azo amin'izy ity fa mba te hivoakary any am-ponja zany ka zay zavatra ay a dia mila mailo tsara ny rehetrarehetra eo amin'ny fanaovana an'izay eo ihany koa moa le resaka amin'izy ity sur rekety io moa zany tatoatoko somary nametraka olana satria le sady niteraka dihevitra ihany ko le membre efatra mbe efapolo n'le comité mifampiavana-pirenena
mbola mirombe folo febroary vao ho raisina ny didipitondrana anyndrena azy ireo io ara moa ola misy ko le hoe zava-baovao nentina ta voanyakanyana hoe reto daholo ny fepetra mba anyndrenan'ireo olona ireo, zany hoe mbola aka andro ihany ko zany anaovana anatanterahana zany zavatra zany ty nefa nohatra nefa me akaikyindrindra mantsy mitenenako anao miverina amin'le fanontaniana foana hoe raha zany rehetrarehetra zany ve dia tsika mieritreritra fa izy fifidianana amin'ny valome fa tsy ohatrany nyrebirebe nety fotsiny ve tsika mianakavy za manokana raha sy namanao amin'ny ataoko hoe vondrina misy an'le hoe manao an'le itema dia miara-miombom-peo zahay miteny hoe rehefa miara-misa lahy ary samy manao ny asany akitsipo dia za mihiny fa mety ho tanteraka ihany ny fifidianana, zany hoe rehefa tena zay ny ombona ny rehetrarehetra hoe misy an'izay miombina otoron'izay vision zay hoe kotikakoty a ho tanterahantsika ny fifidianana io a zany tsisy zavatra tonga lafatra zato isan-zato fa io ohatra ny tonga tapaka io dia zay tsy mety arenina eny an-dalana eny a fa ny zavatra atao fotsiny dia hoe voalohany hoe mba ho transparent tsara mba angarara ny fifidianana rehetrarehetra mba hipetraka tsara le fitovinjo eo amin'ny samy kandida ary mba ho ekeny rehetrarehetra ihany koa ny valim-pifidianana zay voakeo. Ny tanjonay zany eo amin'ny tema dia hoe mba hisiny zany tsinofo le izy fa za mino maromarina fa ho tanteraka isy fifandimbiasam-pahefana mpitondrana tena amin'ny fomba ara-dalàna raha demokratika ary manaraka ny fenitra repoblikanina eto Madagasikara ao arian'io fifidianana io ary mpitondra kehakiny moa dia mitovy amin'izay keo ny zavatra niriny. Raha ohatra aloha mbola manamafy Andriamatoa Marika Ravalomanana amin'ny iverenany eto Madagasikara ary raha manohana azy amin'izany fitiavany finiavany iveriny eto Madagasikara zany ny vondrona iraisam-pirenena dia mbola iodikodiny eto elabe tsika satria azo antoka ihany koa fa ny fitondrana tetezamita dia andahatra amin'ny farany a raha tsy hoe tratran'le tery ohatrany tamin'le hoe aza mirotsaka farany teo anga io zany dia apetraka tanteraka eo amin'ny fahendrenny tompony andraikitra tsirairay avy za dia miteny foana hoa hoe efa androalika ny ranombary rehefa samy mandiny tena ny tsirairay ary samy mandanjalanja zay fanapa-kevitra ho raisiny a ho an'ny tombontsom-pirenena sy ho an'ny tombontsoan'ny roapolo ta malagasy roapolo tapitrisa izay miandry fatratra ny fiafarahany ity tetezamity ity ary empitana zay la voalazako teo aloha hoe any amin'izany rafitra mpitondrana vaovao zany a isy filoham-pirenena vaovao governemanta vaovao a eo any amin'ny repoblika fahefatra dia za mino maromarina madamontina realy fa tsy hipetraka ny ay a fa hoetiko fotsiny fanamariana mikasika an'izay hoe raha ohatra ara moa zany tena miziriziry amin'ny heviny le rotota io moa zany dia resaka ziriziry izy aloha efa taona matotsika an'zay foana io a fa zaho a hoe ny zavatra mahavelom-panantenana dia hoe marina aloha fa naka fotoana ela fa matoa izy miralamianaka tonga tany amin'ireny fanapa-kevitra zay tena ataoko hoe personnel tena décision personnel le izy a dia mino aho fa mety tsy izy tsony zay fiziriziriny zay a fa io ara ami'ny lafin'ny politika na ami'ny lafin'ny fitantanana raharaha pirenena anankiray dia tsy maintsy misy foana zay somary ataoko hoe rapport de force tsy maintsy mba samy maneo kely hoe zany ohatra zao ohatran'izao fa rehefa mandeha ny fifanankalozan-kevitra eo amin'ny ndraiky io a misy zavatra zay le hoe non dit foana e zay zany mba ezahana koa anatin'ny fitantanana raharaha pirenena eto amintsika hoe aleo ny vahoaka mba alala zay zava-misy marina raha mbola azo atao. Ny teknôlôjia zao efa mivelatra be za zao dia mba mpijerijery matetika ny takelaky ny mina moa izy ity ny fitondrana avy ny tetezamitra satria mba misy zavatra mijery any keo any takelaky ny any amin'ny primature any mitakelaky ireo andro-panjakana maro samihafa mety hoe ny any ambanivohitra mety mbola tsy tonga amin'izay sehatra zay fa anjaran'ny fitondram-panjakana kosa no mba mampafantatra ny vahoaka ny zava-misy marina mene mety misy any ny zavatra hoe réserve hoe ataontsika hoe mba tsy ambara telo amin'zany lafin'ny fitantana raharaha-pirenena zany fa zay le transparence zay zany le mangarary zay a tokony hoezaka manaraka io moa samy miandry zay le
ny olom-pirenena tsirairay tsy fantako avaizany mety azahoana ny vaovao tena marina sy mitombona mahakasika an'io resaka fifidianana io a, iza ny tena manapa-kevitra amin'izy io a, ny fitondrana malagasy ve no mbola manapa-kevitra mikasika ny sinana tsisian'io fifidianana io, sa ny vondrona iraisam-pirenena tsika miresaka fiandrianam-pirenena foana fa ny adihevitra eto hoe tsika ve manapaka amin'izao fotoana izao sa ny vahiny manapaka eto amintsika, ary zay no hevitra vaovao mipoitra amin'izao fotoana izao averiko ihany a, misy ny miteny ny hoe teametraka transition tetezamita vaovao mihitsy metimety a azo eritreretina ave hoe le tetezamita vaovao mihitsy vao afaka hiditra amin'izay resaka famitsorakeloko zay tsika, satria raha mbola ny fanandrina sarotra ihany ny olona ny fanandrina ny ray no mitondra amin'izao fotoana izao a, le ray tsy haiky ny elony mihitsy aloha raha mbola le olona eritreretin'ny fahafahavalo ny eo amin'ny fitondrana. Ny fitsarana dia anao ezaka, ary efa manao ezaka ihany koa moa hoe miezaka mihitsy zany a, atao anatin'ny famanana ity olana krizy politika ty avitsika ity hoe tena mba hijery akaiky, hijery akaiky. Za moa anisan'ny ataoko hoe mba membre ancien membre atao amin'ny conseil supérieur an'ny magistrature tamin'izany androny a, dia tena betsaka ny ezaka nataonay tamin'izany, ary mino koa fa ny tompona andraikitra rehetrehetra amin'ny fitsarana amin'izao fotoana izao dia manao ezaka isan'andro san'andro a amin'izany fametrahana fitsarana maritoerana izany. Fa io moa tsy maintsy misy foana ny amin'ny sehatriny rehefa zavatra tiako marena zany dia ity hoe na dia misy ara ny ndaindray ohatrany hoe déséquilibre des pouvoirs eto Madagasikara, izay moa dia raha malala fa ny état ataoko hoe état fragile izay ny misy amin'izao fotoana izao, mbola marefo ny firenena satria ireo krizy maromaro ny diavina, ny institution mbola betsaka ny tsy tafapetraka, ny ataoko hoe ny organe de contrôle koa, ary io mba tiako hotsipihana mihitsy hoe raha tiatsika handroso ny firenena dia tena anisan'ny fepetra tsy maintsy takiana ny fametrahana ny rafitra matanjaka anara-maso a ny fitantanana ny raharaham-panjakana, indrindra ny volam-panjakana. Zao zao misy ny conseil de discipline financière et budgétaire izay efa texte anankefatra zay ny fandimby gouvernementa firy ny fandimby a, régime ataoko hoe efa nandalo régime maromaro ihany le volavolana atolo-dalàna ireo, fa tsy mbola natsangana io rafitra io hatramin'izao, nefa io nanara-maso ny fitantana volam-panjakana, takan'izay ihany koa ny rafitra maro samihafa. Ka iverenako farany le mikasika ny fitsarana hoe ohatrany hoe misy adidy mavesatra zany amin'izao fotoana izao a, omena ny fitsarana anankiroa ireo solotenanay anankisivy a izay membre ao anatin'le commission électorale spéciale ireo a, dia mitodika any amin'izareo daholo ny masony tsirairay avy ny olom-pirenena tsirairay, satria fiovana fanovana no tadiavina izay fotoan'izay zany dia mila fitsarana maritoerana ary tsy mitanila. Faharoa tiasika ny namana ao amin'ny le commission andinika manokana ny dossierny amnisty zay voalaza moa voaingana hoe olona anankiroa ihany zao ny mbola nangataka na tonga taratasy fangatahana ny amnisty ao a, nefa ny betsabetsaka ihany ny detenu politika raha nisa eto ampelatanako a, ka manoloana ihany koa ny tety andro fifidianana averiko foana zay a, tsy maintsy mahazo ny didy avao amin'io sapa-pitsarana io ianao, zay ianao zay vao mety afaka irotsaka na ho afaka hiditra anaty lisy mpifidianana, satria zay keo tsara ihany mariana hoe ny lalàm-pifidianana dia mamaritra mihitsy, fa ny olona vao eloka dia tsy tokony ho hita ao anaty lisy mpifidianana ny anarany a, ary tsy tokony ho latsaka ho fidiana ihany koa. Dikan'izay zany a misy zava-dehibe mihitsy a ny ahafahany azahoan'ny olona tsirairay avy an'io didim-pitsarana manafaka an'ilay amnisty io. Ny amnisty moa zava azo fa tena mamafa, zay keo ny tsara mariana amin'ny mpijery, ny amnisty a dia tena mamafa tanteraka ilay eloka, raha teny grika izy io raha ny andohany dia hoe obli, izany hoe tena afanadinoana adino tanteraka verina madio ilay olona, izay mahasamihafa azy amin'ny grasy. Ny grasy a le menin'ny présidentn'ny republika rehefa tonga ny fetim-pireneny ireny, ireny izany manena ny le taona hijanonan'ilay olona any an-tranomaizina, manena ny sazy ny voankasoka fa tsy ny eloka, ary teknika izay fanazavan'izay. Ia zay ihany koa mamarana ny fotoanantsika fa za mametraka ny ofoana ozy hoe nareo mpitsara ny isan'ny apetrako ty fanamarian'ny ty amin'ny farany a,
hoe isan'ny tompona andraikitra ianao ny teny hoe ny firenena fragile tsika amin'izay krizy rehetrarehetra nandalovan'ny firenena zay a fa zay hoe ny mpitsara ihany koa isan'ny tompona andraikitra nahatonga antsika ao anatin'izao krizy rehetrarehetra zao a nanomboka tamin'ny dinanareo an-dalambe tamin'ny 2020 zay nametraka mazava ny fiandanianareo tamin'andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'izany dia eo amin'izay tsika manomboka amin'ilay hoe fitsarana tsy maro toerana tsy mahaleo tena satria ny tsara n'la mpanao politika tamina resaka politika izay nge le mahatonga an'la ady hevitra hoe detenu politika sy ny lazainao hoe politicien detenu amin'izao fotoana izao a dia nitoy amin'izao resaka andriamatoa Marc Ravalomanana zao ka tsy hoaintsika ny tantara tsy aoriana dia hiteny ndray ntsika rehefa ho ariana hoe aa tsy tena izy iny fa niterena fotsiny mpitsara tamin'iny dia ho afaka madiodio indray andriamatoa Marc Ravalomanana ho ariana zany hoe be dehibe ny zavatra niankina taminareo mpitsara ary natonga an'izao krizy ngezabe iainantsika eto amin'ny firenena efa folo taona mahery tsy lavina zany madamo ny tena realy ary izay indrindra no nilazako hoe mety herihery kely la itenenako azy hoe fotoana zao anaovana ruptura tanteraka mihitsy a amin'ny zavatra rehetrehetra tsy nety teo aloha satria fiovana ho an'ny takiana ary misy za zany tsy de tena poran'le hoe raha ino moa izy ity renouvellement de la classe politique io mety misy olona valopolo taona fa manana hevitra tsara mety nanao politika izy andritra ny efapolo taona fa manana hevitra tsara fa ny fifandraisan'ny hevitra tsara hoentina anasoavana ny firenena nytadiavana amarana koa azy mikasika ny zay le voalazanao teo mikasika ny fitsarana ny fitsarana dia zavatra tiako marihana ho an'ny olona mpijery any koa dia ny hoe fitsarana koa ny be dehibe ny zavatra miantra aminy akoatrany hoe indraindray mety misy any ny ataoko anaty fonteny le izy hoe pression mianjady aminay mpitsara indraindray ary eo ny teny ipetrahan'ley hoe mahaleo tena ave anao sa tsy mahaleo tena eo ihany koa ny tamin'ire fifidianana tamin'ny rosoroa arivo reny any zao misy teneniko eto hoe misy mpitsara tratran'ny pression e io zany tsy voatery hoe tamin'izao teteza mihitsy zao na tamin'ny teo alohana tamin'ny premier republika nandritriny fotoana nanomboka tany amin'ny premier republika ka hatramin'izao fotoana izao a dia ataoko hoe marefo ny fitsarana satria be dehibe koa nyny pression azon'ny fitsarana e ka zay zany mahatonga anay hoe amin'izao fotoana izao hoe dia manao ezaka be mihitsy ao anatin'ny tontolon'ny fitsarana io a mba hifampiteny aloha zay samin'izay dia ahoana miaraka mikarokevitra hoe inona no entina anatsarana atongavana tokoa amin'izany resaka fahaleovantenany fitsarana zany ary rehefa mahaleo tena ianao dia tsy maintsy manaiky any koa ianao a redevable zany hoe manaiky ianao a ho arahamaso io moa zany misy natao hoe conseil national de la justice inspection générale de la justice zay voasoratra ao anatin'ny lalam-pandrenana ny fidintsika farany teo a mbola tsy mitsangana moa mety miandry ny fahatongavan'ny repoblika fahefatra amin'ny fomba ara-dalàna ka dia zay ny amaranako azy hoe ny zavatra tokony atao zany dia hoe mba elana amin'izay a ny fomba fitondrana ny firenena avy amin'ny alalana fitsangandravatra zany hoe tsika zany fe foana tsika mpahailalàna moa dia mahay an'izay hoe le fe et le droit za zany dia tia metraka mihitsy hoe alao a mba jerena amin'izay le hoe le droit fa tsy misy fitsangandravatra dia adaptena amin'iny ny ohatra hoe lalam-pandrenana na ny pitsopitso ny lalàna sy ny fiahanina rehetrarehetra fa tsy mamakaty amin'le hoe tena hoe droit hoe mba samy manaiky daholo fa eto ambanin'ity lalàny ity ary misy manam-pahaizana manokana amin'izany eto amin'ny firenena fa hita amin'ny fitondrana rehetrarehetra izy dia izy ny moa miadapte an'izay fe zay araka ny lazainao amin'ny droit fa tsy le hoe le droit no mitondra an'le samy mahazo ny tiako ambara angamba ndrehetrehetra isaorantsika be dehibe a ny vahinintsika tamin'n'ity zoma alina ity andriamatoa Rakotoarisoa Indriamanga zay mpitsara izy a mpahailalàna sady mpandrindra ny item na ny initiative pour la transparence et l'harmonisation des élections à madagascar isaorana be dehibe ianao nitondra fanazavana
azo lazaina hoe amin'ny akapobeny teknika mihitsy androany manoloana ny adihevitra rehetra eto amin'ny firenena ary voakasika izay nitondranao fanazavana teo ilay hoe inona ny zavatra mety hitranga raha atao mialoha ny fifidianana solombavam-bahoaka alohan'ny fifidianana filoham-pirenena, inona koa mitranga raha ny fifidianana filoham-pirenena no mialohan'ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fitazomana ny tetiandro efa navoaka ny senita amin'izao fotoana izao. Izay ihany koa averiko ihany ny fanontaniana petraka amintsika ao anatin'ny sondage amin'ity herinandro tia hoe manahoana ny hevitrao a, inona raha ny fahitanao azy ny tokony ho tanterahana mialoha ny fifidianana solombavam-bahoaka ve sa ny fifidianana filoham-pirenena? Raha ny hain'ny fanazavana teknika teo ianao dia inona ny mety ho maharesy lahatra anao a ezahantsika ny hanomezana valiteny tsy araka ny fijerena olona araka ny resantsika tany am-boalohany a fa araka ny fanazavana teknika izay renao teo na adihevitra izay renao any ivelany rehetra any. Misaotra ny vahinintsika nanaikina izay ny fandarana l'invité du Zoom. Isaorana ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano izay nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ary dia mbola manome fotoana ho antsika indray amin'ny herinainy toy izao mandra-piona tompo kilasy tompoko vavy.